Iangotiana. Nosoratan'i Nomena Fandresena sy Aina Aisha Solofolala. Hovelomin'i Vantsoa. Les Mecs. Ony Mihajanirina. Tahina Nantenaina. Salohy. Ary Anjarilefa. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Ony Mihajanirina no nanatontosa. Ahoana ihany l'ty ty tiana kaizy ato amin'ny tanàna ity a? Io indrindra tsika izao a. Izy aloha tena milay e. Izy raha ampihaingoana kely fotsiny dia veriny daholo ny sipa eny amin'ny lycée a. Fa aty izy masera be sy tsy manaiky ty mihitsy ny olanako. Sady mety mbola doro zao izy iny a! Ary tena mbola azo antoka mihitsy fa mbola tsy nahita bandy niresaka tamin'izy io mihitsy aho, na dia indray mandeha aza. Elah koa lesy ohatran'ny mampime anah ka. Izy ary matahotra lehilahy ka hiresaka amin'ny bandy amin'ny ahoana moa? Marina aloha ny an'lah e. Jereo ary fa vao manatona anazy fotsiny isika dia ohatran'ny inona ny fitsokany. Tadidin'lah le za mba nisintona ny tadina table nanaovany. Tafavoaka ny tany an-tokotany mihitsy ve lesy? Dia raha tsy i Bainina nitondra azy tato an-trano dia tsy nety niverina tato intsony izy. Tena sipa matahotra bandy marina lty e. Fa ahoana aloha ny ketrika aminazy iny e? Hein? Sanatria dia ho jerem-potsiny ohatran'ny tany nahalavoana ve iny? Atao amin'ny fanaovana azy izy izany. Sady zao raha Bainina no tsy eto. Sur, copie la. Pilofasa haingana ary aloha fa tsy. Tairo, tairo. Yes! Very elah! Za voalohany. Ok ary e. Ody akia ry Tiana a! Izao e! Mahery e! Misy ilavako an-dry vetivety fa voay aloha aho. Eh eh, efa ala loatra re ny andro ramose kely fa aleo rahampitso azafady a! Sao ve misy zavatra tiako ataonao dia hiandry rahampitso aho e? Aleo moa re tompoko mba rahampitso f'efa amin'ny 10 alina ange izao e! Tiana a! Voay ity izao dia izao a! Manomboka mahatezitra ahy ianao. Inona ary no ilainao tompoko? Ianao mihitsy amin'izay. Azafady fa tsy azoko. Saika hanontany toy ny le resaka nataoko taminao iny ary Tiana. Manaiky hiaraka amiko ve ianao sa ahoana? Raha izany re dia aleo rahampitso miresaka fa efa alina e. Efa miteny aminao aho fa zao dia zao no ilaiko ny valiny fa tsy rahampitso. Tena hampiakatra ny tambaviko ianao an! Tsy afaka ny hiaraka aminao aho Ramose Mahery a! Ay! Ny ahy rehefa ilaiko dia tsy maintsy azoko. Rehefa tsy azoko amin'ny tambitamby ianao dia alaiko amin'ny hery. Efa niteny mora aho tsy nanaiky ianao izay ka ahoana? Hiova hevitra sa tsia? Mifona re ahy e! Mifona aho fa tsy hanaiky anao izany aho. Izay ny teninao farany? Miangavy anao hivoaka ny efitranoko aho azafady. Efitranonao hoe ny ato an-tranonay? Azo raisina fa tsy mitombina. Mazava? Eny re fa tsy maninona e. Miangavy an-tanan-droa anao aho mba hivoaka amin'izay. Tsy ianao izay 15 kely io no hiteny ahy izay tokony hataoko ato an-trano ry Tiana. Ok hazava tsara mihitsy izay. Setra! Setra! Avia lesy e! Mifona re amiko Mahery a! Tenenina mora eo tsy mety ka zao vao mifonafona ahoana? Aona retsy? Vita angaha? Mbola! Tairo entintsika hitety an'izao tontolo izao ity fa mafy antoka loatra. Mifona re! Raha za ianao tsy mitabataba eo fa tsisy aheno anao ato amin'ity trano be ity a! Maneke mora fotsiny dia milamina tsy misy maratra e! Ho entina hitety an'izao tontolo izao ve dia hampitomany e! Sady zay roalahy nge nitondra anao any e! Dia ahoana lesy zao raha mahery no lazaina an'i Rabainina rehefa miverina eo izy? Inona moa no lazain'lah eo fa tenenina fotsiny izy hoe lasa dia zaiko. Inona no tenenin'lah ankoatran'izay eo fa zay ny marina. Mifoha tsika androany an, izy efa nandroaka ny entany tsy hay hoe lasa nankaiza koa. Ohatry ny nampalahelo andray ny nanaovantsika azy lesy le. Ssss! Elah koa izany lesy le ty. Tsy efa mahazatra antsika ve no mitondra sipa mitety an'izao tontolo izao e? Ny sasany aza moa tsy mahalala akory hoe elah io na za fa dia mihevitra hoe olona iray ihany tsika. Ka izy anie lty mahay manavaka antsika roalahy e! Sady le nieritreritra hoe tena virjiny marina ikala nefa. Le ty koa lesy e! Any am-piangonana rangaha mikofesy fa tsy efa vita iny e! Amin'io tsy maintsy ho bedin-dRabainina zao tsika fa mba mahafinaritra azy ny mpiasantsika ray iny. Ka raha tsisy hiteny aminy koa moa hoe natao inona izy ko? Ny ho tenenina anazy zao dia hoe nangalariny daholo ny vola saika atao sakafo. Amin'izay koa mba be ny argent de poche e! Oh ka kosa lesy le. Aleo rangahy tenenina fotsiny hoe lasa tsendrikendrehana fa sao mba tsy mety ah. Efa tsy mety hatramin'ny voalohany iny e! Aleo fa mbola mahita fika hafa mihitsy aho fa calme lah. Calme fotsiny. Alaintsika daholo ny volan-drabainao anaty coffre a! Dia lazaintsika fa izy no naka anazy dia amin'izay tsy misy arakaraka ny amintsika mitsam. Sady tsy hitady anazy izany intsony koa Rabainina e! Ah, sûr ary e! Dia sasana ny saosy ah! Zay ay ay tokony tenenin'lah. Rehefa nandinika aho ary neny a. Mhm. Efa afako iny ny BPC dia ok izay ka. Ohatray. Ok izay ahoana re ry Ango e? Hitako ry neny ny fitototoana mamela ahy isan'andro a. Adidiko izany Ango a. Hitako koa ny hariranao isan-kariva. Ny fahasalamana miha marefo amin'ny fifohazana amin'ny iray ora maraina isan'andro hamonjena ny tsenan'ny tantsaha. Vita izay dia ny fanenjehana manasa lamban'olona isan'andro. Noho ny inona anefa? Mba hampianarana ahy. I Ango tiana, i Ango tiako, am-pitiavana no anaovako an'izany anaka. Mba ho tafita ianao. Tsy mahazo mijanona izany ianao fa BEPC izany tsy misy dikany akory. Farafaharatsiny mba hoe Bac. Eny e, satriko anie izany Neny e. Nefa mety hamoizako tanteraka anao ny fikirizantsika hanohy ny fianarako. Tsy natao antsika mpitrongy vao homany itony izany. Mbola tsy nitaray tana-miepaka taminao ange za anaka e. Fa miangavy aho an, tohizo aloha. Fantatra anie ry Neny fa miha-mitombo andro aman'alina ny aretinao sempotra e. Ho neniko mandrakizay raha mbola mikiry hanohy fianarako aho. Ary hanimba tanteraka ny fahasalamanao koa ka omeo tso-drano re ary Neny a! Aleo tsika hiaraka hitady. Avelao aho hanampy anao. Efa tsy resiko dohika moa ianao anaka, ary fantatro fa efa lehibe ianao, ary zaza hendry sy misaina ianao ka Mamela anao hisafidy an'izay hitanao fa hampetipety ny fiainantsika aho e. Fa efa miresaka ny fiainantsika ihany hoa ry Neny. Mhm. Efa lehibe araka ny teninao aho. Sao dia mba efa fotoana noroana ho an'ny raiko izao ry Neny? Eny kosa aloha ry Ango dia aleo hiandry kely ah. Tiako hoe rehefa tena ampy taona ianao no hilazako ny momba an'izany. Tiako loatra ianao ka tsy tiako ho simbaina amin'izany aloha ny ao am-ponao ao e. Aleo aloha miatrika ny fiainantsika mianaka fa tsy misy n'inon'inona azo antenaintsika ny momba azy ireo e. Azy ireo? Tsy azoko. Fa angaha moa tsy tokony olona iray ihany ny raiko? Hum, aleo izany ho any Ango a! Ny fampianarako anao ny fakana entana eny amin'ny tsenan'ny tantsaha sy ny fivarotana an'izany alohan'ny amin'ny enina maraina izao, izay no tokony ho atrehantsika. Eny indray ary ry Neny a! Azoko fa tsy te hilaza n'inon'inona ianao fa rehefa feno taona kosa aho, tsy hanaiky raha tsy voalazanao amiko ny marina. Fa inona ity mampanjombon-dava anao ry Mahery a? Sy, tsy efa fantatrao ve ka za ihany no mbola hatsafainao eo e? Hum, noho tsika ilay tsy miteraka indray izao izany. Efa fantatrao za k'inona hoa mbola tsafainao anah eo ihany. Sao dia tsy tadidinao koa ara fa ianao nge no tsy miteraka e! Noho ny ditranao tamin'izany. Haiko tsara izany ramatoa ty a! Tsy hitako hoe inona mbola amoazanao fota-mandry eo. Haiko fa noho ny ditrako, saim-behivavy loatra izay rolahy ka nifanehitra tamin'ny sipa zanaka mpilalao ody. Ka zao samy tsy misy miteraka izao. Fa iny vehivavy iny sy ny reniny izany ve moa dia tsy hita mihitsy e? Hum? Enao marina. Taiza ny tany tsy tonga anay setra nitadiavana azy fa tsy hita e! Lany aiky. Setra ary mbola mikaroka hatramin'izao. Tena nahay kosa aloha iny sipa nahavoa anareo iny e. Tena fiainanareo mihitsy no nosimbainy. Zany ny tena hoe ela nitoratorahany zay ry lakana voa mason'angatra e. Vao misy sipa mahafinaritra ny anankiray dia itambaranay foana. Le sipa amin'io tsy mahalala mihitsy hoe olona samy hafa anie izay fa heveriny fa ho anankiray ihany. Zay ireo lahy koa moa kambana dia tsy misy hanavahana azy mihitsy. Fa ny loza vao fantatr'ilay sipa namely anay ny marina dia tonga tany amin'ny renin'ny mpamosavy izy nitaraina. Dia izao sisa ny hafaranay ry lahy e. Tsisy mpandimby. Ie, eo indrindra ary no mila dinihana ry Mahery a. Mandroso ihany ity ny fotoana. Ny didim-pananan'ny dadanareo a, efa mazava fa ny zanakareo roalahy no mandray ny fananana rehetra. Raha tsy izay ireo dia lasan-dry masera mpitaiza zaza kamboty. Tsy azoko koa aloha dadanareo nanao an'iny didim-pananana iny e, tena marina e. Henjana dada e. Tamin'izay mitsam mantorian'ilay sipa kely tsy ampy taona izay no nahalalan'i dada ny tena ditranay roalahy. Na dia efa nihalehibe aza mantsy izay mitsam dia tena efa tandra vadin-koditra taminay ilay toetra ka tsy nety niova mihitsy e. Sady tanana efa zatra mitsotra koa ka ee e. Mivoaka daholo ny nafenina taty aoriana. Tsy ninoany daholo mantsy ny resaka henony tany aloha tany fa nony vaky batsilana teny amin'ny fitsarana ny raharaha vao nino izy. Tsy izany ve ilay hoe vay an-kandrina ka sady maharary no mahamenatra e? Tamin'izay izy no nanao an'io didim-pananana io. Dia izay. Tsisy mandova hono izay roalahy fa ny zanakay no mandova. Nefa izao tsy misy. Dada moa iny midongizina any an-dafy iny fa tena leo anay mirahalahy mihitsy hono. Ka ahoana ary ny hevitra ry Mahery a? Avotsotra izany ireto haren-drainao ireto? Fa maninona marina moa ianao raha miteraka any an-kafa e? Dia mody atao hoe zanatsika? Tena vitanao hatramin'ny hamarotra mihitsy ve mba handovanao? Ka inona ary ny hevitrao e? Za anie matahotra sao le karainina zana-badin'i Sedry no lazainy fa zanany eo ka handova an'ireto fananany ireto e! Zay kosa aloha tsy lasa e! Tsy omena an'i Setra rahalahinao izany ny fananana tokony ho antsika. Aleo le hevitra voalohany ny atao raha izany ka! Misaotra akia ry Voahirana. Sambatra aho manana vady toa anao mitsinjo ny tokantranontsika. Fa ahoana ity elah lasa mahia kely ity ry setra an? Hmm, tsy maninona lesy fa miasa saina kely fotsiny aho. Miasa saina kely fotsiny ve lesy dia lasa ohatran'ny zokiko dimy taona elah amin'ity volo mihafotsy sy ny tarehy mihakoaka ity? Ah, kivy aho lesy a. Fa misy inona aloha e? Tantarao. Henjana le mitaiza zana-baratra ato an-tranoko. Fa ahoana ity? Misy tsy milamina angaha ny aminareo sy Karen sa ahoana? Tsy misy masoandro miratra ny anay ato e. Zany a? Hita marina hoe raikely aho. Vao miteny aho dia ady lava. Angaha ianao raiko hoe hoy e patati patata. Roahy ihany lesy f'elah koa anie mitady raharaha e. Ary aiza marina moa izany izao ny reniny e? Hein? Milaza mbola misy affaire ataony hono any Dubaï ka tsy haiko e. Izy tsy mety mody io. Ka inona moa ny iasan'ny lasaina amin'i Karen raha izany? Ka efa noraisiko toy ny zanako lesy izy fony vao nivady izay sy reniny ah. Tena tiako izy. Ary io koa le didim-pananana fa ny zanatsika no mandova. Karen anie misoratra amiko fony izay nivady e. Efa hirairaina ato an-trano fa vao feno 18 taona hono izy dia lasany ny harena rehetra. Oay le ty e! Fa angaha moa izy iny nosoratan'i lahy tamin'i lahy tokoa taminareo vao mivady? Hein? Tsy nanaiky lesy ny reniny ah! Zay ny contrat. Tena nanao tao foana anie elah zany e! Zao ny harena rehetra ho lasany vao feno taona eo izy. Azon'ny lahy amin'izay ny maka hikely anah io. Mila vahaolana zany ry bainina. Tsy raikitra izany aloha e. Tsy izay zao zana-baratra rehetra izao nandova ny fananantsika mianakavy. Ka inona ary no atao e? Calme lahy. Mila ketrehana milamina sy matotra io. Aleo aloha andeha hieritreritra an'izay tokony atao fa ny hamela azy handova kosa aloha. Nofy anie izany. Efa manahoana izay Neny? Efa azoazo? Ie, efa tsy maninona zanako fa aza manahy ianao ah. Fantatro anefa neneny mody hoe izany foana e. Afeniny neny amiko ny aretin'i neny. Mhm. Fa ny olana zao ry neny, tena tsy ho azo ireto fanafodinao ireto. Eny e. Mahazo karena fivarotantsika ary ireny efa tapitra tamintsika teny amin'ny hopitaly ireny. Efa hoe tsy maninona ho ahy za fa ndry koa. Mandehana sombinaiko a. Mandehana aloha manasa lamba izay vitanao any androany e. Efa nandray olon-kafa ry zareo ry neny a. An? Tsy mahandry ny mbola eny amin'ny hopitaly hono ny lamba maloto fa tsy maintsy sasana. Votsotra koa ny karama sasa lambantsika. Na i mamantsika aza ve? Hadinon'i neny nga fa izy ary isaky ny sabotsy vao mampanasa antsika ange e. Androany vao alatsinainy. Andeha hitady asa an-trano mody aho neny a. Tsy maintsy izay ve anaka? Ka tsy mahita hevitra ankoatran'izay ange aho e. Eny ary Iango a, matoky anao aho. Zaza hendry ianao fa tandremo tsara ireny patron ireny fa matetika mantsy ireny ihany no mpanararaotra ny mpiasany ao an-trano. Aza matahotra Neny e. Tsy i Iango mihitsy no azo atao an'izany. Mananatra ihany aho fa efa betsaka mantsy izay mpiasa voaolan'ny patron izay e. Ka manahy ny aminao tsara tarehy io aho. Aza matahotra Neny e. Maharo tena ka tsy hanaiky izany mihitsy. Zay fa lasa Neny a! Eny ary e. Hmm. Raha mba fantatrao mantsy anaka fa ohatranao izao mihitsy aho tamin'izany. Dia toy izao amin'ny taonanao izao mihitsy aho no voaolan'ireto zanaky ny patron-ko. Ary bevoka anao mihitsy noho izany. Indrisy. Za matoky fa maharo tena ianao amin'io toetranao mitomban-dahy io. Vonjeo fa lasa ny mpanendaka iny ny poketrako! Vonjeo, vonjeo e! Vonjeo re olona! Madama! Ty madama, ty ny poketranao. Misaotra betsaka akia. Ratsy ndry dia lasa an-tany ty poketrako tsara tarehy ty sy ny vola ary ny zava-tsarobidy tao anatiny. Tena misaotra betsaka. Ah, tsy misy fisaorana fa mba nambinin'Andriamanitra ianao ka za no manena taminy. Iny nofinganiko iny dia nianjera ka nalaiko mora foana ny poketra. Tena misaotra betsaka. Inona akia ny ataoko ho fankasitrahako an-dry? Ee, ok izao madama fa tsy maninona. Ary jereo, maratra ange ny tongotry ndry izany e. Ilay voakasiky ny kirarony izao io. Andao aloha atao pansement ato an-trano fa ito akaiky ito ange ny tranoko e. Oh, ka re fa aza misahirana madama fa tsy maninona io a. Ao akia fa vetivety fotsiny fa tsy manahirana izany a. Amin'izay koa afaka manome cadeau an-dry. Eny indray ary ko. Ao ary e, ndao mandrosoa. Oay e! Ngeza be ny tanànanareo. Ah, ndray izany voninkazo e! Tsy voakarakarako aza akia izy ireo tato ho ato fa somary sahirana ako. Tsy mba misy mpanampy mantsy ato e. Izany ve? Ka sao dia mba mila mpanampy ary madama e? Mahita azo antoka angaha akia ndry? Izaho no mitady asa madama a. Izay mihitsy izao no diako hivoaka ny trano io. Efa niasa angaha ndry taloha? Aa, mbola tsy niasa ka. Ka zay izao no mety ho olana keliko. Za nge madama atoro indray mandeha fotsiny dia efa mahay e. Sady tena mila miasa madama fa marary ny reniko a. Sao mba nataon'Andriamanitra ho fanavotana anay koa ary ianao? Tsy manome toky an-dry aho fa hodinihako aloha e. Hiresaka amin'ilay vadiko aho dia rahampitso ndry miverina maka valin-teny amin'ny ora ohatr'izao. Fa izao aloha a. Eny tompoko. Ity misy vola kely aho ho fisaorako an-dry tamin'ilay poketrako saika very teo. Tena misaotra betsaka madama. Tsisy fisaorana hoa. Fa firy taona moa izany ry teo? 17 taona tompoko. Eny ary e. Izay fa rahampitso a. Veloma tompoko. Ahoana ihany ry Voahirana no atao a? Mila fanasitranana maika ity resaka ity raha tsy tiana ho lasan'ny Karainina ny lovantsika. Ka za koa ary mba very hevitra ko. Ze aleha rehetra ity maneho sahona daholo. Dia tena ho lasan'ny kalakarenina marina ny lova raha izao no mitohy. Aza atao an'izany akia fa tsy hamenatra an'iny akory anie ny handroakantsika eto amin'ity tanàna eto ity raha tokoa ny tokoa e. Hum, ohatry ny mahita hevitra. Hoe ahoana izay? Tena fanavotana ho antsika marina ilay tovovavy nitady asa teo. Inona ny ifandraisan'ny tovovavy mitady asa sy ny resaka lova lasan'i Karaina ry Voahirana? Calme ianao e! Nisy nisintona teo amin'ny poketrako tao ivelany tao. Nisy tovovavy kely iny aho namingana ilay mpanendaka sady namerina an'ilay poketra taty amiko. Nentiko tato an-trano izy nasiana pansement fa naratra ny tongony. Ee, inona daholo izany tantara valamatinao izany e? Tsy mamaha ny olako rangahy izany a! Ho avy eo indrindra tsika. Nilaza izy fa mitady asa an-trano. Dia maninona? 17 taona toa an'i Karen izy. Tsara tarehy kely mitovy aminy koa. Dia? Dia ampidirintsika miasa ato izy e! Ka rehefa feno taona dia entintsika ny kopian'i Karen hanamboarany kara-panondro. Eo dia lasa izy indray ny Karen ka izy no mandova nefa tsy ataontsika fantany akory hoe mandova izy. Hiverina moramora amintsika ny fananana rehetra. Ohatran'ny mitady hety ny hevitra a! Ary Karen amin'izay ahoana? Hitantsika foana izay hanaovana azy mandra-paha e! Hum, ka ahoana? Raikitra sa tsia? Hum, izay mihitsy no nananako vady misaina toa anao. Merci vadiko a! Hay maro-potoana kosa ndry akiko. Manahoana ianao madama? Manahoana ndry? Iza marina moa ilay anaran-dry teo fa ohatry ny mbola tsy nitenenin-dry tamiko akory? I Angotiana tompoko. Fa i Ango no fiantso ahy. Mandroso ary i Ango dia mipetrapetraha e. Misaotra tompoko. Araka ilay fotoana fanomezana omaly dia tonga aho hanontany sao dia mba misy asa ho ahy ihany ato aminareo. 17 taona moa ndry teo? Eny tompoko. Ka fantatry ndry ve hoe tsy azo atao ny mampiasa zaza tsy ampy taona? Ka tsy fidiny ho an'ny zaza tsy ampy taona koa tompoko ny asa. Raha ny sitrapo sy ny faniriany dia ny hianatra toy ireo mitovy taona aminy. Nefa samy manana ny fiainany ny olona tsirairay. Za anisan'ny tsy mba navelan'ny fiainana higalabona amin'izany fianarana izany. Ary aleoko tompoko miasa toy izay mangalatra na hanao zavatra tsy hanaraka ny rariny sy ny hintsiny aho. Tiako kosa izany valin-tenin-dry izany ry kalakely a! Iza akia ny ramose vadiko a? Aha, faly mahafantatra anao ramose. Torak'izany koa. I Ango no anarako. Ka zay ilay olana resahako aminy eto ry Mahery dia izy ity mbola tsy ampy taona ity a. Voararan'ny lalàna mantsy ny fampiasana zaza tsy ampy taona. Ianao koa re e! Raiso ohatran'ny zanaka ato an-trano re izy fa tsy maninona e! Mba misy mpanampy ianao amin'izay. Ka ohatrinona ary ny karama eritreretin-dry e? Kilasy mandry sa kilasy mody ohatra? Ah, raha ny sitrapoko tompoko dia kilasy mody. Fa ny reniko mantsy somary tsy dia salama izay. Raha mety aminareo? Ay, dia miditra amin'ny 7 maraina izany an, dia mirava amin'ny 6 hariva. Mety amin-dry izay? Mety tsara mihitsy ka. Ary ny karama? Hum, meo 100 ariary isam-bolana any re izy ry Voahirana. Izay izany ny tenin'ny patron akia. Ka ahoana? Raikitra? Misaotra indrindra tompoko. Aza matahotra nareo mivady fa hiasa tsara ary ho afa-po nareo. Ho hitan'ny fitenin-dry fotsiny dia matoky an-dry izay e. Zay fa ndeha hiasa aloha aho e. Bonne journée vadiko a. Bonne journée koa ialahy e. Nahita asa Neny a. Zany ve ry an? Ie. Sady kilasy mody no ndray etsy be izao ny karama. Marina hoe retsy. Tsara kosa izany ko. Hitan'i Neny fa mivaly ny vavaka. Ah, tena isaorana an'Andriamanitra anaka. Miditra amin'ny 7 maraina aho dia mirava amin'ny 6 hariva. Ay. Sady nomen'ilay madama avance aho. Hividianana fanafody ho anao hono. Tena tsara fanahy be izy mivady a. Eh, dia tena nambin'Andriamanitra tokoa tsika raha izany fa nomeny mpampiasa tsara fanahy ianao. Eny hoa. Hajao tsara ny asa anaka fa ny tsy manana sy ny tsy manaja dia mitovy ihany. Ary tandremo tsara ny fitondran-tena. Eny neny a. Aza matahotra neny fa efa nanome toky an'izy mivady patron koa aho hoe hanao izay mahafa-po azy ireo ka hanaja ny asako. Hum, izany mihitsy. Ary aleo hikarakara sakafo hariva haingana aho neny fa maika hatory aho. Mihinàna fanafody aloha neny dia matory tsara a. Ndry koa tiako. Za ange hoa efa salama e. Mila maka aina foana na izany aza fa omaniko eo ny sakafon'i neny rahampitso maraina a. Dia tsy hamoha an'i neny aho fa tonga dia lasa dia rahampitso amin'ny fito indray aho tonga ato an-trano. Indrisy ry zanako. Dia ianao indray moa ity mamelona ako? Adidin'ny zanaka mamelona ny ray aman-dreniny rahatrizay tonga ny fotoana maha ho sazy ry neny a. Izany no atao hoe valimbabena. Eh, matesa anie anaka alohanao. Mbola lava ny iainana ry neny ka matesa ahoana? Tsy misy matimaty izany. Tena mahafinaritra akia ny fiasan-dry ry Ango a! Efa ho dimy volana izao ndry ny niasa tato tsy mbola nisy olana mihitsy na kely aza. Zany e! Faly aho rehefa afa-po nareo patron-ko madame Voahirana a! Tsy afeniko fa manampy be anay sy neny koa ny vola kely omenao eny antsefatsefany eny. Ah, dia misaotra anao indrindra fa nareo mivady no tena tsara fanahy. Eny akia, fa misy olana kely akia ry Ango a! Fa nisy tsy nety nataoko nga sa ahoana? Tsy izany fa araka ilay noteneniko an-dry iny dia nisy nitory tany amin'ny sampan-draharaha mikarakara ny zaza tsy ampy taona izay mivady fa hoe mampiasa an-dry mbola tsy ampy taona io hono. Ah, ndray! Dia roahanareo aho izany? Hmm, tsy hitako akia izay hevitra. Raisinay ndry rehefa feno 18 taona indray. Madama, dia ahoana re izany e? Ahoana indray no ataoko amin'i Neny mandra-paha? Izy nefa mbola tsy afaka miasa ange e. Tsy hahita asa vetivety mihitsy aho. Mifona moa madama. Aza mba roahina moa aho e. Ka tsy sitrapoko ange akia nandroaka an-dry e. Raha tsy hoe Hoe ahoana tompoko? Tazan-dry matetika eo ihany moa Karen rehefa mandalo eo. Le zanak'i Ramose Setra ve? Ie. Tena te hanampy anareo mianaka aho nefa. Ah, raha misy azo atao re dia ataoko madama. Tena marina e. Tena ho fanampiana an-dry no anaovako an'izany a. Tadidio tsara izay. Misaotra betsaka tompoko. Aza mbola misaotra aloha fa ndry ihany no erany e. Ah, zao a, misy copie-ny afaka alaina ao. Dia afaka manao résidence ho azy tsika, dia ndry no maka ny tsarilalana manao kara-panondro amin'ny anarany. Ahoana re izany e? Tsotra be izany e. Ny sarin-dry fotsiny a no entina any miaraka amin'ny taratasiny. Dia lasa karenina izany ndry, ka vao misy misava dia afaka mampiseho kara-panondro ndry avy eo fa ampy taona. Tsy misy risque ve izany madama? Risque inona koa e? Izy ary hitan-dry fa iny tsy miraharaha sy maditra be iny ko. Raha tsy handeha any amin'ny reniny any Dubaï koa. Dia tena tsy misy hevitra afa-tsy izany ve? Ka mahita hafa ary ve ndry e? Fa raha tsy mazoto ndry dia tsy maninona. Fa nampiako anareo mianaka ny saika hanomezako an-dry ny kopiany. Eny ary madama. Mety izany. Aleo fa izay ary no atao fa dia misaotra indrindra e. Eny ary e. Yes, aho ery mahery e. Falifaly anie vadiko izany. Fa misy inona? Ty ny cadeau an'lah ty, raiso. Ahoy? Toa valopy? Sokafy e! Odry? Toa kara-panondro ny ango? Jereo ny anarana. Oay, ary toa anaran'i Karen. Hitanao fa henjana ny vadinao? Hijanona ho antsika ihany ny harenanareo. Hiango ny handova nefa tsy fantany akory. Tena mahay anao ry vadiko a. Miaiky anao aho e. Mila miketrika ny tokony atao rehetra amin'izay tsika. Mhm. Mety hanao vacances any amin'ny reniny any Dubaï any mantsy kalakarenina iny. Mhm. Dikan'izay dia manana telo volana eo tsika hikarakarana ny taratasy rehetra. Ho avotra ihany tsika izany e. Aleo ndeha hiteny any amin'ny setra haingana aho. Ok aloha. Hiteny amin'ny setra ahoana? Fa ahoana e? Ny hagegeny ny saika namoizana izao lova rehetra izao. Za aloha tsy hanaiky hisasaka amin'izany e. Dia miteny aminao aho izay. Tsy mety izany ry Voahirana. Rahalahiko ange iny e. Tsy maintsy mizara aminy tsika. Raha za aloha tsy hizara aminy izany e. Zarao roa, dia ny anao zaraina aminy raha mety. Aza mba manao an'izany moa akia ry Voahirana. Hevitra efa tapaka ny hafa ny anjaranao ny zarao amin'ny rahalahinao any. Mazava angamba izay. Karaina! Karaina! Ahoana Rabainina? Tsy handany lera aminao eto aho fa mbola maika. Avia kely ange ianao e. Fa misy inona e? Misy zava-dehibe ho lazaiko anao fa mipetraha kely aloha. Mihaino anao ary ny sipa kely e. Fantatrao tsara fa tsy mba niteraka aho. Ary izay indrindra no nananganako anao ho zanako. He, efa koboko izany Rabainina. Fa inona no tena tianareo kôzina e? An? Mba amboary kely ihany ilay fiteninao na dia tsy niteraka anao aza aho. Eh, efa izany mihitsy ny fitenin'ny tanora fa taraiky be nareo izany rapapany a. Le momba ny fananan-draiko no tiako resahana aminao e. Hay ve izany e. Efa mandry ny amin'iny ka. Efa hosoratana amiko moa ny fananana rehetrako. Tokony efa ho karakaraina amin'izay ny karapanondronao hahafahana mikarakara ny taratasy rehetra. Wow! Ataovy sérieux koa Rabainina fa tsy avy ny lanitra ka tsy takatry Rabainina a! Ah, dia rahampitso ihany aho izany dia haka ny kopiako. Fa zao ry Karen a! Rehefa azonao ny lova rehetra dia aza mba tia tena loatra ianao a! Mba jereo ihany za sy dadatoa Mahery. Eny re Rabainina ô! Aleo rehefa azoko daholo ny fananana rehetra dia ho hita eo ny amin'izany e! Ko raha tsy paizako hizara an'izay efa nomena anah. Zay ary fa hiantso ny reninao aho hilaza an'izany aminy e. Ok ok, sady ny sipa koa mbola hiodina kely. Ditran'izay zaza re zany. Raha azony tokoa moa zany ny fananana rehetra dia inona no hiseho? Ka lazao amin'izay ary fa mihaino anao ny sipa raha nenitoa. Eny akia ry Karen a. Fa zao aloha, miala tsiny indrindra fa aty amin'ny restaurant ndry no nasaiko. Ah, dia aza atao kôzy bobaka aloha fa ny sipa mbola maika. Anontany an-dry fotsiny aho e. Angaha moa ndry tsy hoe nafaran'ny renin-dry hanao vacances any Dubaï indray? Ndray. Fa inona koa ary izany fanontaniana tsy dia milay ataon'i Ranenitoa izany e? Ka misy entana saika hafarako akia, dia izay no antony. Hay ve izany e? Ka ny tsy azonareo ange Ranenitoa dia izao e. Rabôfy mihitsy ange no nikôzy hoe raha tsy voafindra amin'ny anarako daholo ny fananana rehetra dia mbola tsy makany mihitsy izaho e. Izay ange ilay izy e. Tena izay ilay efa nahiko marina. Dia ahoana indray izao raha fantatr'ity Karen ity hoe efa nangalariko ange ny kopiany? Eh ô Ranenitoa, toa midororo be nge toa zany e. Aa, aleo sipa hiala amin'izay rehefa tsisy kôzy tsony e, zay. Ah, andraso aloha kia. Ka faraparano amin'izay ary ilay kôzy e. Afaka manampy an-dry nge aho amin'ny fangalana ny kopia sy ny fanamboarana ny kara-panondro e. Ie, dia manantena inona hono Ranenitoa rehefa mifindra amiko ny fananana rehetra? Manantena inona ianao? An? Mhm. Tsy manantena niniana akia aho fa raha manome moa ndry kristianina tsy mandà fanomezana. Eny ary e. Ny tenanareo koa moa efa kobon'ny tenana ihany fa mahitahita amin'itony fikarakarana taratasy itony ko. Ka izay indrindra ange e. Azon-dry tsara mihitsy ilay izy. Ah, miantso any akamako fa mbola dia hanala kely izay io. Dia matoky anao aho izany Ranenitoa amin'izany fikarakarana taratasy izay a! Eny akia, mahazo matoky ndry. Izay ary fa mazotoa ndry e! Saika ratsy iny raha tsy nanaiky teo kiala. Dia izay lesy ny zava-misy e. Rahalahiko lahy ary tsy anafenako mihitsy. Tena henjana koa aloha le vadinareo e. Amin'ny anaran'i Karenina zany le kopia de sarin'i Iango no any amin'ny kara-panondro? Fa mampigadra ange lty zany e. Ka tsy hitana intsony lesy izay hevitra. Manahy mantsy izay fa raha lasa any Karenina ny harena rehetra dia very tsika. De ahoana zany raha fantatr'i Karenina sy ny reniny izao zava-misy izao ka mitory ry zareo? Ka efa natomboko io dia tsy maintsy faranana e. Efa misy tetika maty paika izay nolazain'ny vadiko anah fa aleo amin'ny manaraka lazaiko an'lah e. Are hoe misy vahiny ato izany e? Manga mihitsy izany kôzy ato izany a! Oay, Karen, fa nga tsy naka an'ilay kopia indray ianao ka? Efa nasaiko nokarakarain'i Raninitoa e. Ah, dia inona hono no malaza raha dadatoa? Tsy dia misy ambara re ry Karen fa mba tonga mamangy vangy anareo mianaka e. Hay ve. Eo dia mody kizy eo. Korantsianiko daholo ny kozy rehetra teoko. Tsy komodrabainina sy radadatoa mihitsy hoe efa ela ny sipany tao ambadiky ny varavarana tao. Ah, andeha aloha ary izy mianaka fa mbola betsaka koa ny atao ah. Eny ary e, dia mandra-pihaona lesy e. Eh, veloma radadatoa a. Noheverinareo fa mandeha naka kopia izany ny sipa Rabainina a? Ka efa zay moa ny programanao ko. Eh, dia ahoana tokoa moa izany ny fandehany rehefa milamina ny kopia sy ny kara-panondro e? Aleo vita aloha dia ho hita eo ny tohiny e. Aza ahodikodina rangahy ny resaka. Efa 18 taona ange za Rabainina e. Tsy azonao ambakaina intsony aho. Sao dia heverinareo fa tsy koboko ary hoe misy didy miafina any amin'ny notaire napetraky ny Rabainina be anareo? Dia efa fantatrao izy izay ka inona indray moa? Eh, efa koboko avokoa ny fikan'ilay radadatoa mahery sy ny vadiny fa tsy fantany hoe henjana koa ny aty e! Ah, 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 fa, fa inona fantatrao ry Karen? Hum, aleo manokana izany fa aza idirana lalina Rabainina. Misy akamabeako izay hiaraka amiko hi-regler an'ity affaire ity. Tandremo tsara anaka. Sao dia hanao toa foana any ianao? Aza idirana lalina hoa izay ataoko fa efa lehibe aho izao. Sady ohatran'ny tsisy ambiance mihitsy koa ato izany fa aleo aloha za hikisaka kely e. Hikisaka kely ny sipa aloha. Tena manahy mihitsy aho fa sao dia manao ny tsy fanao any iny. Aleo arahako maso akaiky izay ataony manomboka eto ka. Fa nga tsy andeha hiasa ianao ry Ango a? Oay, Adinoko marina ny laza tamin'i Neny fa misy alehan'izy mivady patron-ko anio dia tsy miasa aho. Hay ve e. Ie. Maka aina kely izany ianao. Ie. Oay, fa toa misy fiara quatre-quatre mijanona eo ivelan'ny tranontsika eo ry Ango. Eo jereko any fa ohatry ny hoe misy olona tadiavin-dry zareo izany e. Eny hoa. Dia mitandrema tsara ianao sao dia sanatria ka olon-dratsy ireo a. Aia. Tena mitady olona tokoa ry zareo a. Dia iza hono no tadiavina akia? Fitahiantsoa tiana hono. Vehivavy tokony ho 36 taona eo eo. Ka tsy neny ve izany e? Ao hoe ho tsirihako ito. Ah! Olona manan-kaja be ny fijeriko azy. Ie. Dia ahoana? Mampandrosoana ve? Mino aho aloha fa tsy olon-dratsy ireo ry Neny a. Aleo ampandrosoana. Andraso hitazaniko eto am-baravarankely eto. Hum, ary ohatran'ny hoe endrik'olona tsy dia vaovao amiko izany ny endrik'ilay lehilahy efa somary lehibebe an. Mandrosoa nareo tompoko fa ato no misy azy. tsy navelan'i Neny nanatrika ny resakareo sy le rangahy lehibe teo iny e. Resak'olon-dehibe ireny nataonay teo ry Ango a! Fa olona fantatrao izany iny raha azoko tsara? Sa iny ny raiko? Tsy dia tsia a! Tsy rainao iny fa raibenao. Fa misy vaovao mahafaly ho lazaiko anao. Raibeko? Ie. Dadan'ny dadako izany raha azoko tsara? Izay indrindra. Tsapako hoe misy hafaliana izany ao anatinao ry Neny a. Lazao ary ilay vaovao mahafaly e. Efa feno 18 taona ianao ry zanako a. Fotoana izao a, hilazako anao ny momba ny rainao amin'izay. Eny ry Neny. Aorian'ny fitantarako anao ny tantarako sy ny nahazoako anao dia lazaiko anao ilay vaovao mahafaly. Mihaino anao ary Neny a. Ka zao ary e. Dia izay izay anaka ny momba an'ireo rainao ah. Ndray ry Neny. Izany hoe azo tamin'ny fanolanana izany aho. Ary tsy fantatr'izy ireo akory ny fisiako. Eny, fa tena misaotra anao ry Neny fa reny be herim-po ianao. Mangina amin'izay fa hiditra amin'ilay vaovao mahafaly tsika. Eny Neny a. Mihaino anao aho fa lazao ary e. Efa ela hono iny dadabenao iny no nitady sy nikaroka an'izay misy ahy e. Fantany tsara mantsy ny ditran'ireo rainao ka mitofoka izy. Dia inona no antony itadiavany an'i Neny ka? Nametraka didim-pananana tany amin'ny notera izy ka izay vao marina fa tena zanak'izy mirahalahy ihany no mpandova ny fananany rehetra. Tsy azoko. Sa izy mirahalahy raiko izany no tsy mandova? Ka izay indrindra e! Tofoka tamin'ny toetra ratsin'izy mirahalahy ny rainy dia tsy navelany handova ry zareo. Ah! Manomboka mazava amiko. Dia iny tonga teo iny ny rainy hanadihady ahy hoe sao hono misy zanak'izy mirahalahy fantatro any ho any. Dia nolazain'i Neny azy ve ny momba ahy? Henoy tsara aloha fa ho tonga amin'izany ihany avy eo e. Eny ary e. Tohizo. Fony aho niala tao amin'izy ireo dia tsy mba niteny fa nentin-katezerana. Efa naolan'izy mirahalahy sady mbola nendrikendrehany fa nangala-bola tao amin'ny coffre ihany. Tsy nino an'izany nefa ny rain-dry zareo dia nitady ahy foana. Efa 18 taona aty aoriana vao hitany Neny. Rehefa tafaresaka izay teo dia notantaraiko azy teo ny zava-nisy marina rehetra. Ary nolazaiko azy fa zafikeliny ianao. Fantany tsara ny toetrako fa tsy mba olona mpisoloky na mpandainga ka nino avy hatrany izy. Oa! Dia izaho koa izany ry Neny no anisan'ny mpandova azy e? Eny anaka. Ankoatra izay zanak'ireo raiko any. Saingy nilaza tamiko ny dadabeanao teo fa tsy niteraka intsony izy mirahalahy rehefa sendra ny tovovavy nahay azy. Ianao irery izany no mandova azy. Fa manan-karena be nga iny dadabeako iny e? Manana orinasa iray lehibe eto an-drenivohitra izy ary manana villa lehibe anankiroa, dia fiara telo. Fa amin'izao no tsy haiko intsony hoe efa nitombo ve sa ahoana? Hivavaka isika mba ho tanteraka izany ry Neny a. Izy aza ange tena faly be tsy misy ohatran'izany mihitsy e. Izany e? Ah, nalainy teo ny kopianao fa ho any amin'ny notera hono izy hanova ny didim-pananana ka atolony ho anao ny fananana rehetra. Ah, ndray. Tena faly be aho Neny a. Izany? Ho tonga ny fitahiana ny fiainantsika. Na za koa aza ange tena faly fa tsy takatry ny saina ny fitondran'Andriamanitra e. Heno ary Neny. Fa misy inona lty no de maika ery elah manafatra anao aty a? Ka tonga ange lesy Rabainina e. Oay, oay, ny raintsika mantsy e. Zany ve? Eny hoa. De aiza izy zao? Ary mba tsy niteniteny a? Ny gardien ny tranontsika eny Andorany fotsiny no nahafantarako an'izany e. Any mantsy izy no mivantana. Fa loza ange ity e. Fa loza inona indray ary e? Marary fo efa phase finale hono iny dadantsika iny. Tokony ho didiana izy fa izy tsy manaiky mihitsy. Ah? Tena grave tokoa izany a! Dia inona no ataontsika roalahy amin'izany? Tena ndao rangahy ho any aminy dia hifona sy hilela-paladia. Sao dia mba hiova hevitra ihany izy ny hanomezany ny fananany ho antsika mitsam. Dada ange lesy iny e! Ny azy rehefa zay dia zay. Tsy manantena loatra fa alany enina farany ity. Aha. Andraso aloha antsoiko ary le gardien raha ao izy e. Allô? Salama e. Mahery ihany ity. Aa, saika hanontany fotsiny aho hoe ao nga dadanay? Zany ve? Eny ary e. Ao ve hono izy lty a? Niainga tamin'ny maraina hono izy nankany an-tanindrazana any Betroka e. Toa ohatran'ny hoe hamangy ny fianakaviana rehetra any. Dia tsy maintsy miandry ny fiverenany indray izany ko. Ka reninao efa miketrika mafy ny lova rehetra. Oay le, saika adinoko tokoa. Zao le tetik'adin'i Voahirana momba an'le hanaovantsika ny Karaina. Tetika maty paika hozy ialahy tamin'iny a! Lazao ary e! Anaovana taratasy sandoka Karaina. Atao hoe izy no mpandova. Dia soloina anaran'olon-kafa ny anaran'i Dada. Ho mandry mantsy ny sainy rehefa voarainy iny taratasy sandoka iny. Mafy koa aloha le vadinareo a! Fa na izany na tsy izany a, mila mailo foana fa karenina koa ange ity ka tena tompon'ny coco e! Zany a! Sao dia heverin'ny Raninto voahirana fa tena doma mora ambakaina ary aho? Dia ze inkala tambahoaksa kely tsy nahita fianarana iny indray ve ny handova fa tsy za? Aintsa, tsy manaiky an'izany ny sipa. Haiko anefa rehefa voasoratra amin'ny ango tambahoaksa kely iny ny fananana rehetra dia mora amin-dRaninto ny manambaka an'iny e. Fa ho diso kajy izy ka. Ary aleo antsoiko amin'izay aloha ny bandy akama. Allô? Efa manaraka an'i Kala angaha lisany? Hay, tonga dia ataovy sambo-belona dia ho eto any amin'ilay trano olo iny ah. Aleo aloha tonga dia hidiako tery Neny a. Fa misy inona ry Ango no sempotra be sy taitaitra be ianao a? Ah, za avy niasa teo iny ry Neny dia nisy jiolahy roa nanaraka saika hoe hanendaka angamba. Ah, mitonia amin'izay ary aloha fa efa ato an-trano ianao e. Oay, misy mamaky anie ny varavarana e. Andao hiantso vonjy ry Neny a. Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo re olona! Dia novakiny ihany ny varavarana nefa fa mbola tsisy olona tonga mamonjy foana. Vonjeo e! Andray, jiolahy roa misaron-tavy ireto. Vonjeo! Vonjeo! Vonjeo re olona! Fa inona no ilainareo e? Tsy manam-bola re izahay e! Sady jereo izao fanaka-ratsy kely izao ve dia ataonareo inona e? Izany mihitsy re e! Ataonareo inona e? Avelao re ny zanako e! Avelao aho fa izao taritina ohatran'izao e! Avelaonareo re ny zanako fa za ho entiny e! Za re ho entiny e! Malaky tena manaraka anay tena izao, ndao, haingana! Ary aza mikikiky eo tena! Haingana! Ndao! Velako tena! Andre! Tena loza marina fa lasany ihany ny andro. Andre! Zay ve nareo vao tonga daholo e? Mandehana re mba enjeho any fa lasan'ny jiolahy any ny zanako e! Andriamanitra ô, misonjovy iny zanako iny e! Ay. Ay tonga lisany e. Hum, dia sûr lisany fa tsisy pokona nanaraka. Fatory eo amin'ny seuse io aloha dia ataovy mafy tsara e. Ary aleo amin'izay tondrahako amin'ity rano mangatsiaka ity aloha hahatsiaro tena. Inona ity? Oay, fa aiza izany? Ary aiza Neny? Aty amin'ny vohitry ny fahafatesana ry kala! Tsisy bofin'ity izany eo. Tena olon-dratsy marina. Fa izy nareo e! Aleo ary aloha esoriko ity saron-tavako ity dia fanta-tena tsara hoe iza aho e! Io, hita! Fa... Karen! Bravo! Izy indrindra ity. Fa naninona ndry aho nifatorana sy ampijaliana ohatr'izao? Fa ity moa naninona anay? Sady tsy manam-bola sy harena angalarinay ange ity sy ny bofiny ity e! Ka avelao ary aho dia alefaso mody rehefa tsy naninona anareo e! Non, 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 non. Izao ry kala ny atao hoe règlement de compte a! Hitan'ity tsara ity antsy maranitra be ity an-tanako ity, hita tena ve ity e? Asa finoana re ahy e! Mba matahora an'Andriamanitra moa Aza Karena. asiana resaka an'Andriamanitra mihitsy aloha ry kala. Tsika izao ny eto. Aiza e. Ka mba lazao àry hoe inona ny antony hamonoan-dry ahy fa tena tsy azoko e. Hay, henoy kely ary e. Mino aho fa kobon'ity tsara hoe nanova ny voahirana kara-panondro amin'ny kopiako ity a. Hay ve izany e. Mifona ary aho fa tsy izaho ange no tompon-kevitra tamin'iny fa madame voahirana e. Aza mody gisa ry ty a. Tena marina e. Fa angaha tsy hoe tena ny handova ny harem-be an'ny rainy mahery setra dia ny sipa no ampiesonina fotsiny eo? Tena tsy misy fantatro izany resaka izany re ry Karena. Ah, aleo aloha andramana kely amin'ny tanan'ity ity antsy ity hoe maranitra tsara ve ohatran'ny zao. Kay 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 kay. Mijinika anie izany raha izany. Alohan'ny hamonoan-dry ary dia avelao ary mba hivavaka farany. Haingana ary fa maika hiala ny sipa e. Tompo ô, mamindrà fo amiko te. Mamindrà fo amiko Karen. Raiso ny fanahiko mba. Hey! Polisy, aza mihetsika! Oay le ty e! Tratra marina. Apetrao moramora iny antsy eny an-tananao iny ry Karen a! Fa. Basy tsara fahana ny an'ireo polisy ireo ka tsy hitsitsy anao mihitsy. Drakaka. Tena rabainina sy radadatoa miaraka amin'ny polisy reto marina. Shh. Aleo rangahy mody apetrako moramora ity antsy ity a. Dia hitsoaka avy ato ambadika ato ny lalako a. Tsisy hanaiky ho raisim-potsiny izany aloha eto e. Karen ange ity e. Tandremo sefo a! Lasa nitsoaka izy! Tena be saina koa iny Karen iny ka. Ho voatifitra any iny marina. Ao vahana aloha ny tady mamatotra ny haingo lesy e! Dia aleo kiatina kely ny akanjony hamatorana ny tanany maratra io. Zay haingana! Misaotra anareo ry Monsieur Mahery sy Monsieur Fetra nanavotra ahy. Saika maty aho. Andao ndry aterina mody fa tena hitako mbola matahotra sy reraka be ndry. Saika ratsy iny ry Setra raha tsy tonga ara-potoana tsika sy ny polisy a! Ary aiza Karen teo? Mitonia amin'izay re fa efa nenjehan'ny polisy any izy e! Ny naman-dRaolahy efa ireo tratra ireo. Oay! Sao dia mba i Karen izany voatifitra izany e? Ianao va? Raha sefo ity miantso ity fa aleo raisina aloha e! Allo sefo a! Voatifitra teo amin'ny feny? Ay tonga dia nentinareo any amin'ny hopitaly. Ao fa ho avy any izay rehefa avy manatitra an'ity zazavavy ity e. Fa ahoana olona ity? Voatifitra teo amin'ny fehiny hono Karen dia efa nentin'ny zareo any amin'ny hopitaly. Zay ary le efa nahariako. Ato ny misy anay ry zareo a. Dia mbola mamerina fisaorana mitafotafo anareo re a. Iango! Avotra ihany ny zanako marina. Misaotra Tompo. Andra. Mangina amin'izay ry neny f'efa eto aho. Izy sy mirahalahy ireo no nanavotra ahy. Saiky maty ange aho e. Mandrosoa ry zareo fa mandrosoa fa ny vato aza hono ange raha nahitana soa dia hosora-menaka e. Aza misahirana. Maika fa nareo nanavotra ny zanako e. Mandrosoa. Izy no Monsieur Mahery patron-ko dia izy no Monsieur Setra rahalahiny. Valy mahafantatra tompoko. Ah! Sanatria ve ka fifandrifian-javatra e? Ny jiroko moa tapaka dia tsy tazako tsara ny endrik'izy ireo. Dia faly mahafantatra anao re ry mama Niango a! Torak'izany koa faly mahafantatra e! Ah, zay vao miverina ny jiro. Oay! Mahery setra tokoa. Tsy nampoiziko. Ah, Neny, adray. Fa koseho tanana. Safotra Neny. Mba vonjeo aloha zareo a. Mba vonjeo re a. Samy mikosika ny tanana sy ny tongony ary e. Ao. Ary mahafantatra anay nge izy izany e. Maninona re ianao ry Neny a? Mety hoe sipan'ny fitahana eto aloha izao io fa mbola tsy tadidiny tsara fotsiny. Neny. Ah, zay efa mahatsiaro izy. Eh, Iango a. Eh, Iango. Amaniango a, amaniango. Midelira ve izy izany sa maninona e? Valio aloha izy ry Ango a, haingana ianao. Ahoana ry Neny a? Ao tsara ve ianao e? Ireo ny rainao anaka. Mahery setra. Ah! Mba hazavao kely hoe ry mama Niango fa tena mahaliana anay mihitsy izy izany a. Ah, fa, fa tena marina ve izany e? Aleo aho eto amin'ity mazava ity dia ho fantatrareo e. Tena. Ah, tena mitady harary izany lohako izany lesy ka. Vaovao tsara be izao ve lesy ry Mahery ka kararin-dohan'lah? Raha azoko tsara izany dia toe-jaza ianao tamin'iny e. Mazava loatra lesy zany a! Eh, ary io hiango zanakareo. Ka iza aminay zany no tena rainy ka? Le tiako lesy manao fanontaniana adala ka! Inona ny avaliny an'izany? Faly be ary dadako anankiroa fa hitako ihany nareo ah. Mifona re izay ry izy mianaka fa nentin'ny ditra ka nahavita ny tsy tokony natao e! Tena mifona. Iango a! Mifona akia dada anankiroa fa tsy mba nahalala ny fisindry akory aho. Efa eto izay izao. Aza manahy fa tsy ho mpiasanay intsony ndry a! Fa efa zanako amin'izay. Efa ela no namela anareo e. Za koa mamela anareo ry papa isany a. Misaotra e. Efa mba vahoana ny fahafatesana ange aho le navotanareo teo e. Efa adidy goavana be nanonitra ny holatry ny lasa iny e. Vita lesy izay ny fandevenana an'i Dada. Dia lasa tokoa lesy izy. Ohatran'ny hoe efa nandindona azy izany ny fahafatesana dia nankany an-tanindrazana izy ko. Fa efa tonga aloha tsika e. Aleo tonga dia ampandrenoina ny sonnerie. Tonga hono dia miakatra any amin'izy mianaka e. Manahoana ny papako anankiroa? Salama tsara akia izay ry piso kely. Ao tsara fa nareo aty no manahoana e? Salama tsara re ry izy mirahalahy dadaniango a. Falifaly mihitsy ange ramatoa tiany izany e. Eny hoa lesy. Fa navaranareo moa izay dia tongako. Ka manana resaka atao aminareo izay momba ny lova e. Aha. Alohan'ny tena resaka dia saika hanontany kely aho. Hmm? Afaka manontany tsara ndry fa vonona ny hamaly izay ka. Mhm. Nankaiza hoa madame Voahirana e? Ary Karena nanao ahoana? Ny vadiko ve? Ia. Betsaka loatra ny afera ratsy nataony momba ny fikarakarana taratasy hosoka ka nisy nitory izy e. Sendra ny nahay azy dia nidoboka any am-ponja 2 taona be izao izy. Izany ve? Atao ahoana moa fa dia vadiko foana iny e. Ny momba an'i Karena indray dia nitondra takaitra mandrakizay satria tsisy hevitra intsony ilay fianvotifitry ny polisy iny. Tsy afa-mijoro sy namindra intsony izy. Zara aza nareo tsy nitory azy fa hozy nareo hoe ampy azy io efa nahazo azy io. Henjana izany ka. Ka henoy tsara amin'izay ary e. Eh, mino anao izay e. Efa lasako daholo moa ny fananan-dadabe rehetra. Ary efa vita soratra amiko avokoa. Dia rehefa mifandinika izaho sy Neny dia homena anareo ny villa iray. Le villa le any Antanimena izany. Fa ty aty Andoharanofotsy ity kosa mba ho anay sy Neny. Ny momba ny orinasa indray dia ny 50 isanjato ho anay ary ny 50 isanjato omena anareo. Fa ankinina aminareo hatrany ny fanaraha-maso ny orinasantsika an. Farany, ny fiara roa dia ho anareo fa ity quat-quatre iray ity kosa mba ho anay sy Neny. Zany ve? Mbola hanohy ny fianarako moa ka io no manatitra sy maka ahy. Moa koa mba mitondra anay sy Neny rehefa miantsena e. Wow! Misaotra betsaka akia zanako a. Ah, ao câlin kely mihitsy aloha. Zany ka tena zaza hendry sy malala ny tokony atao. Mankasitraka akia. Tsy aloha roana kely mihitsy izany zanaka izany e. Ao. Tsika dia faly ery fa nizara nefa ho an'iza moa akia ireo fananana rehetra ireo rehefa rahatrizay ka lasa any mandrakizay izay ray aman-drenin-dry ry Ankotiana? Neny koa izany dia efa mamisavisa an'izany sahady e. Ho ahy ihany ireo fa amin'izao aloha dia mbola antsika efa mianaka e. I Ankotiana, i Ankotiako. Renareo teo? Iangotiana. Nosoratan'i Nomena Fandresena sy Aina Aisha Solofolala. Hovelomin'i Vantsoa. Les Mecs. Onimihajanirina. Tahiana Nantenaina. Salohy. Ary Anjariliva. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Onimihajanirina no nanatontosa.